Mbola misaotra anao hatrany indray tompoko lasy tompoko vavy miara-talana aminay amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao ary atolotra antsika ny araba ary sainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mazara dia mbola niako ny coronavirus hatrany nentsika manomboka any fotoana. Olona iray indray no namony ainy vokatry ny Covid-19 teto Madagasikara. 5 ireo mbola ao anatin'ny fahasarotana nalaintsona hoe forma grave ary 5 kosa ireo sitrana somatsara misy 9 kosa ireo tranga vaovao voatily tato anatin'ny 4 ora farany. Ny andinindininy avy hatrany miaraka amin'ny profesora Flortina Anta Marie Daniel. 9 isan'ny tranga vaovao voatily nitondra ny tsy mikaretina coronavirus teto Madagasikara atao anatin'ny 4 ora farany izay. Misy 5 kosa ireo sitrana somatsara ary iray no lavin'ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara. Ny forme grave dia ny ampy 4 ary rehefa natao ny tambatrisa zany dia mihena 20 ny isan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ankehitriny, zany hoe mbola ao anatin'ny fanaraha-maso ny fitsaboana izy ireo 15 amin'izy ireo dia forme grave zany hoe 450 izy ireo. Ny fitambaran'ny olona sitrana zany raha hojerentsika amin'ny tambatrisa dia 27,7 sy rayalina no isan'izany olona efa sitrana somatsara zany, tao anatin'ny olona 7,50 sy 9 sy rayalina isan'ireo olona izay nahitana ny tsy mikaretina coronavirus tamin'ny fitiliana rehetra izay vita. Rehefa natao ny salanisa dia 1,7 isanjaton'ny olona rehetra nitondra ny tsy mikaretina dia sitrana somatsara avokoa. Mbola anatin'izay lafin'ny fahasalamana izay hatrany dia araka nitatitra nataon'ny vondrona eran-tany momba ny fahasalamana na ny OMS dia ankizy misa 5,724 alina no voan'ny kitroro teto Madagasikara teo anelanelan'ny volana septambra 8 sy 2 sy ny febroary 7 sy 2 ka ny 7,700 tamin'ireo dia matin'ity valanaretina kitrotro ity avokoa. Mitatitra ny andinindininy izay vozay ny namana Volaso Ravelson. Mora mifindra sy mamono ny aretina kitrotro ary mbola olana lehibe eo amin'ny fahasalamam-bahoaka eto Madagasikara ity arety mifindra ity. Araka ny tatitra nataon'ny vondrona eran-tany momba ny fahasalamana na ny OMS dia ankizy miisa 5,700 sy 2,7 alina ny voan'ny kitrotro teto Madagasikara teo anelanelana ny volana septambra 12 sy 2 sy ny volana febroary 7 sy 2 ka 20 sy 700 tamin'ireo no matin'izany. Noho ny fahatsapana ny mahazava-dehibe ny fiarovana ny zaza amin'ny kitrotro dia nanomboka etsika fobe fanaovam-bakisiny doziny faharoa ny ministera ny fahasalamam-bahoaka no tohanan'ireo mpiara-miombina antoka aminy. Nanomboka tamin'ity volana septambra ity zany ary tsy farana ary tsy ny volana desambra 20 sy 2 amin'ny mahadozy faharoa ireo vaksiny atao dia ireo zaza 15 ka hatramin'ny 18 volana no isitraka izany. Araka ny fanambarana avy amin'ny ministera ny fahasalamana dia afaka atao eny anivon'ireo tompo fitsaboana fototra rehetra maneran'ireo distrika izany vaksiny izany. Anisan'ny distrika efa nanomboka tamin'ny fomba ofisialy ny fotoam-baksiny Amparafaravola, Miarinarivo, Ambatoboendy, Antanifotsy, Manandrina, Fenorivobe, Ankazoapo sy Ambatofinandraha. Ivadika eo amin'ny lafin'ny politika avy hatrany sika mitaky hatrany sy ny mangarahara amin'ny fandaniana atao amin'ny fitantanana ny Covid-19 ny parlementaire TIM hitondra tolo-kevitra ihany koa izy ireo amin'ny fandaniana ny teti-bolam-panjakana 20 sy 2 mba isiny ny famafantsy raketra ho an'ireo mpandraharaha. Fanadihadiana miaraka amin'ny Volaso Ravelson. Manamafy ny tokony isian'ny mangarahara amin'ny fitantanana ny Covid-19 ny parlementaire TIM nambarany Razafy Tsimialina Fetra député boribory-tany fahadimy fa anisany hojeren'izy ireo akaikany momba ny fandaniana sy ny fitantanana nandritry ny amiana ara-pahasalamana noho ny Covid-19 mandritry ny fotoam-pivoriana ara-potoana faharoa ny parlementa izay voafaritra ho tanterahana ny volana oktobra ary andiniana ny teti-bolam-panjakana. Nakaiza ohatrin'ny namarina ny vola azy nandritry ny reny le ady tamin'ny Covid-19 reny ohatrin'ny na ny tena vola satria any anatin'izany anao teti-bolo zany tsy maintsy iverenana kely ny manao hoe nanahoana ny tamin'ny taona lasa ohatrin'ny namarina moa ny tao anatin'ny teti-bolo atsika manokana firenena malagasy nalefa natsokona tany satria tena tsisy mazava fa zay tianjareo navoaka no navoaka
vola be tsy toko tsy foroany zany vitsy loatra reo olona raha nihita araky ny par rapport amin'ny vola azo na edy io na averina io na tsy averina na findramam-bola tsy mifanaraka mihitsy raha araky ny fijery avy ety ivelany hoe firy ny tena tokony nazo firy marina no nazo firy nazo CVO firy nazo an'izao so fa zay le mangarary zay aloha tsy orina tenina tsy nisy tsy ampy tsy fantatrony zy ilazana azy fa dia ilaina mangarara akoatr'izay hojerena manokana ihany koa ny momba ny fanarenana ny toe-karena ao aoriana ny covid-19 nisan'ny anankiray tena tokony hojerena raha nisan'ny iadivanay zay dia ny fangatahany ireo le orinasa tsy miakina fikambana mpandrara izay fototsiny fampandrosoana satria ireo no manome asa ny vahoaka ireo no mandony etra afahana miafika ny fandaniana toy ny hoe karaha mampiasa mpanjakana ny fanamboarana isan-karazany akoatran'izay vola omeny ny mpiara-miombonantoka le hoe teknika sy arabola ka dia anisany zany anisany hojerena manokana zay raha ny fanazavana dia anisan'ny tolo-kevitra hoentin'ny parlementaire tim amin'ny fivorian'ny parlement tamin'ny fandiniana ny teti-bolam-panjakana araiky amin'ny 24 ny siny ny famafahatsazy araketra ho an'ireo mpandrara ara-toe-karena mbola anatin'izay lafin'ny politika izay hatrany dia mitaky ny isin'ny fifanantonana eo amin'ny samby mpanao politika manoloana ny fanoritana politika amin'izao fotoana izao andriamatoa Rawera Sandotis mpitarika ny firaisamonim-pirenena zon'olombelona mijoro mampandroso vahoaka miantso ny rehetra ihany koa izy ny tokony anajana ny fifankatiavana sy ny fihavanana mialohan'ny idirana amin'ny fifidianana loholon'ny Madagasikara vola ravoavy sy tsiry rakotoson fiarahamonimpirenena zany aloha indrindrindrina fiarahamonimpirenena mivoy ny atao hoe sotoavana malagasy dia za zany tena tiako no atao ambony dia ambony ny fihavanana fankatiavana dia amin'ny mampailalana moa zany dia za zany tia be le miaro an'le hoe fanjakana tandalana dia raha misy zany zavatra araka ny lalàna dia zay ngamba ny valy teny azoko mena anareo hoe tokony arahana fotsiny zay lalàna misy raha mbola tsy ny contestétsika zany le lalàna misy dia ohatrany hoe tsara ihany tsika manaramaso an'le manaraka an'izy ny antony dia zao raha vao tsy manao fanjakana tandalana tsika dia mety tsy atokisana ny mpamatsy volany velona satria tsika nge na tiana na tsy tiana mbola miara-miasa amin'ireo ary nefa koa tsika tsy afaka hijery fotsiny ny zava-misy eto Madagasikara dia za zany mahita hoe raha tiatsika androso ny firenetsika dia ampiarina mihitsy ny fankatiavana fihavanana zany hoe nietraketraka mba tsy asiana kosa fa mba asiana fandeferana ihany raha misy zavatra mbola azo atao amin'ny fanakalozan-kevitra dia tokony mba atao zany satria mbola mijaly sahirana ngentsika izao hoe dia raha ohatra hoe ampiarina daholo ny zavatra hoe tokony an'izao ny olona zany dia dina ny orinasa asiana dia ohatrany hoe mba tsara jerena ihany zany zavatra zany satria le vahoakany izao tsy anasa ntsony dia tena mampalahelo dia za kosa nefa mahita hoe misy ezaka be ataon'ny fitondrana amin'izao fotoana izao ka mba ilaina ihany zany ny fanomezan-tanany fifanampiana fifandresen-dahatra amin'izay zavatra tokony hifanampiana ivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika efa miditra tsikelikely eo anatin'ny fialan-tsasatra isika amin'izao fotoana izao raha nihita teny amin'ny fiantsonan'ireo taxi borosy dia efa petsaka ireo mpandeha no tonga manao famandria antoerana amin'izany izay andehanana any amin'ny faritra izay hatreto dia mbola Imajanga sy Toamasina aloha no tena betsaka mpamandrika ireo taxi borosy nanao fanadihadiana mahakasika indrindra izay ny namanay Lova Ramanatsoa sy Solo Arjona Nitombo hatramin'ny 5,700 ny famandria-toerana hanainga ho any amin'ny faritra etsy amin'ny tombo fiantsonana Maki etsy Andotapenaka andro vitsivitsy zao araka ny fanazavan'ny tompona andraikitra amin'ny tatana Antoby dia maro ireo mpandeha miala sasatra nanatanteraka izay famandria-toerana izay tatoato ny andro raha teo ao anaty vanim-potoana fialan-tsasatra. Amin'izao zany izy aloha teo ny olona moto fa amin'izao efa presque hoe ny miakatra hatrany amin'ny 45% dia ny mpanao vakansa nefa manomboka mandeha makany amin'ny faritra zany. Inona ireo destination tena privilégié? Hatreto aloha zany ny RN4 dia ny Mahajanga dia manaraka ny Toamasina RN2. Mazava ho azy tsy maintsy hojainy nareo marimaritra ara-pahasalamana rehetra ho an'ireo mpandeha ahafahana misoroka amin'ny fiparitany valana retina coronavirus. Rehefa hoe tia mitompo antsonana garotera Maki dia voalohany aloha ny fidirana dia tokana zany hoe zay le hoe entrée unique ny idirana zany tsy hiverenana intsony dia misy ny sortie unique rehefa tonga eto dia tsy maintsy mitondra dika mitovy amin'ny karapanondro
dia ao anatin'izay koa ny fanasana tanana alohan'ny idirana amin'ny toerana zany dia ny mazava azy efa isaorana ny ministère en transport du tourisme et de la météorologie nanome an'ilay tunnel désinfectant dia mandalo an'io tunnel io avokoa ny olona rehetra izay miditra amin'ny tompo-piantsonana. Fiaran-jato n'isan'andro ny miainga etsy amin'ny tompo fiantsonana Maki etsy Andotapenaka amin'izao vanim-potoana fialan-tsasatra izao. Ampy tsara loatra eto nisan'ireo fiara miasa hoy hatrany ny tompon'andraikitra. Lafy ny toe-karena mamono antoka ny tatsaha sy ny mpandrara eo amin'ny sehatry ny lavanilina amin'izao fotoana izao ny vidiny ity lavanilina ity 2 hetsy ariary mantsy ka hatramin'ny 3 hetsy ariary ny vidiny lavanilina masaka amin'izao fotoana izao raha toka ray tapitrisa ariary zany ny taona 720 nambaran'ny mpandrarany lavanilina iray ihany koa ary fa tokony hisy ny fepetra raisy ny fanjakana mikasika anitsy fandrimpahalemana amin'ireo toerana misy ireo mpamboly vanilina indrindra fa ny any amin'iny faritra sava iny. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoaritra. Raha amin'izay mpandraraha aloha ny vanille aloha tena zava-dehibe io aminay io surtout any amin'ny partie avaratra iny satria ny vanille moa tena hoe mandeha any amin'ny anaty vilany raha miakatra ny prix ny vanille dia tsaratsara ny fiainan'ny vahoaka any avaratra. Ary raha ohatra ka mihena ny prix-na vanille miaratsy koa ny fiainan'ny mponina any avaratra. Ka eto zany tsara fantarintsika fa ny la vanille anisany mampalaza antsika aty Madagasikara. Ka noho izay tokony jerentsika mazava ary mahitsy ny fitantanana mahakasika ny vanille. Président moa efa nandalo tany amin'ny faritra Savao dia nametrapetraka ny fomba entigny hanatsara ny produit vanille. Izay dia hitako fa mety mahatsara antsika malagasy zay. Kanefa misy ny zavatra tokony tsy maintsy arahantsika manoloana zay. Ny fanatanterahana amin'ny lafiny sécurité zany. Satria maro zay ny insécurité misy ao anatin'ny vanille. Ary maro ny olona manararoatra. Satria maro ny tsy mpanao vanille fa mandeha manafiky ny mpanao vanille. Ka zay zavatra zany mila fandraisana andraikitry feno. Ary mila fandraisana andraikitry miaraka amin'ny tantsaha mpamboly indrindrandrindra. Satria ireo fototra entina magnatsara ary manabetsaka ny vokotra vanille atsika mba hitazomantsika ny laharina misy atsika maneran-tany. Satria mbola io ny tena mampalaza atsika naizanaiza manera zao tontolo zao dia tsika malagasy no afaka mirereha fa mbola tsika zay voalohany amin'ny lafiny qualité. Ka zay zany tokony tazomintsika ihany ny laharina misy atsika manoloana ny varotra maneran-tany. Ka raha voatazomintsika io mino aho fô miakatra bebe koa ny PIB-ntsika amin'ny lalany produit agricole. Ho any Ambalavao kosa indray sika mbola vaovao mifandraiky amin'izay lafiny toe-karena izay hatrany nitanterahana ny alakamisy 24 septambra 2024 tao amin'ny lapan'ny tanàna ny tany Ambalavao Tsien Paris ny atrikasa fanomboana amin'ny fomba ofisialy ny fandrafetana ny drafim-panajariana ifarana na ny plan d'urbanisme directeur mifandray amin'ny vina ampifindramonina. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoaritra no mitatitra antsika ny andinindininy izay vaovao izay. Notsongain'ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy ary ny OIM na ny Organisation Internationale pour les Migrations manokana ny commune Ambanivohitra Ambalavao Tsien Paris, district Ambalavao amin'ny faritra Matsiatra Ambony ho atao commune Filamatra amin'ny fandrafetana drafim-panajariana ifarana na plan d'urbanisme directeur mifandray amin'ny vina mpifindramonina. Notanterahana ny alakamisy 24 septambra lasa teo tao amin'ny lapan'ny tanàna Ambalavao ny atrikasa fanomboana amin'ny fomba ofisialy ny fandrafetana izany drafim-panajariana ifarana vaovao izany. Fomba vaovao amin'ny fandrafetana drafim-panajariana no apetraka izao fiara-miasa eo amin'ny OIM sy ny MATP izao amin'ny alalan'ny fijerena manokana ny fiatraikan'ny fifindramonina amin'ny fampandrosoana. Ny tanjona dia ametraka fitaovana ahafahan'ny commune manana politika mazava ahafahana mifehy ny fifindramonina eo ampametrahany ireo tetikasa mpampandrosoana sy fanajariana rehetra ho avy. Misy migration internationale zany hoe eo amin'ny samy firenena roa na maromaro voakasika
fa misy indray le migration interne zany hoe fifindramonina anatiny ato amin'ny toerana raha ny tanjony OIM zany hoe resaka hoe lalàna dia ny tanjona dia hoe tena fifindramonina mandray anjara ho amin'ny fampandrosoana maritra dia misy velany anankitelo izy zao hoe mba fifindramonina manara-dalàna zay aloha ray faharoa fifindramonina azo antoka izany hoe miteraka fandriam-pahalemana ary fahatelo dia fifindramonina azon'ny rehetra tombotsoa dia rehefa izay zany no tanteraka dia mandray anjara izy amin'ny fanatanterahana an'ilay teo hoe tanjona ho amin'ny fampandrosoana maharitra. Tanàna ny forona amin'ny fifindramonina ny tanàna Nambalavao raha ny tantara nojerena ary voasokajy ho tanàna ny fifandanjana ihany koa. Raha ny lafiny radiografia dia tanàna fandalovana ihany koa satria lalovan'ny lalam-pirenena fahafito mizotra makany atsimon'ny nosy. Vinaina ovitaina ny volana desambra 2024 izao zany drafim-panajariana izany. Mifandrimbona amin'ny fanatanterana ny tetikasa ny foben'ny fanajariana an-tany sy ny fampitaovana sy ny OIM ary ny vondrona Europeana no mpamatsy vola ao anatin'izany. Ho fanakanana ny mety ho fianaka ny coronavirus sy fiarovana anao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasa matetika amin'ny rano savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant, tapenao misandra ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Azaho ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fa teo no misikotrorona, ny mikosika maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fa teo ihany koa ny mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabona ny tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoina miampona 910 raha mila fanampanazavana. Madagascar, mandresy ny coronavirus. Où trouver les bons outils pour mon garage? Chez Batimax, nous disposons de larges gammes d'outils mécaniques et divers matériels et équipements selon vos besoins. Des produits de qualité, fiables et durables comme des générateurs de marque Eco, compresseurs, caisses à outils, tréteaux, cric hydraulique, nettoyeur haute pression. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Jamala milanja raiky amin'ny 30 kilô ny sariny zandary tao amin'ny tompopatry ny zandarmerie tao Ambodimanga any Sambava. Ankizy vavikely vao 9 taona monja no lasibatry ny fanolanana nataona rangahy 20 taona tany Sahamamy aparafara vola. Ireo reny izany vaovao lehibe misongadina izay rahantsika amin'ny namana vola Soravelson amin'ny ity hariva ity. Jamala milanja raiky amin'ny 30 kilô no sariny zandary avy ao amin'ny topoparitry ny Gendarmerie atao Ambodimanga Atsavarobe Sambava any amin'ny faritry Savany 13 septambra lasa teo. Jola roa no natratraran'ireo jola izay nitondra tavoahangy iray ihany koa natao fidorohana rongony. Araka ny vaovao iray dia nampidirina amponja vonjomaika ireo jola, ireo rongony kosa efa nodorana. Trano iray tsy nisy nipetraka ny lasibatry ny afo tany Morarano Andranomanelatra distrika Antsirabe 2 ny herinandro lasa teo. Nagaga ny mponina ny zavantranga satria araka ny fantatra dia mpivady ny tompon'izany trano izany. Efa roa volana no nodomandry ilay ramatoa, ilay vadiny kosa niverina nipetraka tany amin'ny rainy. Tsy nisy naprihatra afo tao an-trano noho izany kanefa dia may izany trano izany. Hatreto aloha mbola tsy fantatra izay olona mety navandoza tamin'izao raharaha izao. Ankizy vavikely vao 9 taona monja no lasibatry ny fanolanana nataona rangahy 17 taona tany Sahamamy aparafara vola ho tambazany 400 ariary ilay zaza mba tsy lazalaza ny zavaniseho. Efa voasambotra moa izany rangahy izany saingy manaro fianakavian'ilay zaza amin'izao fotoana izao. Maivava-piamantsy ity tsy mataotody ity ary milaza ho mafantatr'olona sy manam-bola ahafahany miala maina amin'izao raharaha izao. Ndraiky amin'izay lafin'ny fandriampahalemana izay ihany fa vaovao mahafinaritra kosa izy ity ho an'ny malaimbantsika noditsaina omaly ny fitokanana ara-pomba ofisialy ny centre spécial de guérissement opérationnel na ny CSAO ao Malaimbandy. Tonga nanome voninahitra izany lanonana izany generaly Richard Ravalomanana sekretera mpanjakana miadidiny Gendarmerie pirenena fanadidiny. Tafapetraka ao Malaimbandy ny centre spécial de guérissement opérationnel na ny CSAO
Hotanterahana omaly ny fitokanana izay fotodrafitrasa izay miaina ao anatin'ny fitondrana aingam-pandeha isika izao ka dia tsy maintsy nitanterahana ny fitokanana mba hanombohan'ny asan'ny CSAO araka ny fanatanterahana ny vinan'ny filoha hoy ny Jeneraly Ravanomanana Risara, sekretera-panjakana miadidiny zandarmeriam-pirenena. Tokony hitondrainga vaovao amin'ny lafin'ny fandriampahalemana ao anatin'ny fahatomena be izao fotodrafitrasa izao hoy izy. Vita zany le zavatra atao zay nitenenina tamin'ny volam-panjakana tamin'ny herintaona zay volam-panjakana ny lanin'ny député lanin'ny sénateur zany zay volam-panjakana zay dia toy zany ny fanaovana an'ireo zavatra eo. Tokony tonga filoham-pirenena fa tsy afaka noho ny abetsahana be loatra ny fotodrafitrasa hotokanana satria be dia be le fotodrafitrasa hotokanana dia tsy afaka nakaty izy androany fa misolo tena anazy ny atonga avako eto mitendro hoe io zany le fotodrafitrasa tsisy hoe zavatra verivery ny zavatra ataon'ny filoham-pirenena fa tena vita araka ny tokony izy vita manara-penitra daholo. Zay zany no tiana hotenenina amin'le izy ary zao atao zao dia hitondra fandriampahalemana aty amin'ity toerana ity zay faritra manan-karena atria misy volamena aty ka misy vatosoa aty amin'ity faritra ity raha hiteny amin'izany fa zany mampanan-karena ny faritra rehetra sy any vanivelany zany afaka hitrandraka ny arena anazy amin'ny mpilaminina amin'izay zany zao nivoaka eto amin'ny faritra ny menabe ny mety amin'ny commune Manaimbany. Nanentana hatrany ireo mponina ny Jeneraly Ravanomanana Risara mba tsy hisalasala ny mevaovaon'ny mpitandro ny filaminana mba hanafaingana ny fanenjehana ireo olon-dratsy. Marina fa centre spécial de guérissement opérationnel na ny CSAO miisa 9 no efa vita sy miasa ankehitriny manerana ny nosy ankoatr'ireo BRS miisa 5. Avy any Malaimbany tsika dia ho any Ampefy nanatanteraka atrikasa ho fampandrosoana eny fotony any Ampefy ny fikambanana tama na ny tanora aktifa ny Madagasikara tandrona amin'izao dinikasa izao ny fampandraisana anjara feno ny tanora eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana ny firenena fanadihadiana. Ho fampandraisana anjara ny tanora eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana ny Madagasikara dia nanatanteraka atrikasa ho an'ny tanora sy ny mponina any Ampefy ny fikambanana tamana ny tanora aktifa ny Madagasikara izay tarindramatoa Razafimantimbrija ny aina Etel. Nanomboka omaly zoma ity atrikasa ity ary tsy farina raha tsy rahampitso. Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny fizarana arovava orona misy 570 ho an'ireo mpivarotra ao amin'ny tsenana Ampefy tanjona amin'izao dinikasa izao hoy ramatoa filohan'ny fikambanana ny fampandraisana anjara feno ny tanora eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana ny firenena. Eo ihany koa ny famolavolana ara-toe-tsaina mba hahatonga ny tanora olombanona ka afaka hiotra rery amin'ny fiainana. Izao hetsika izao dia tafiditra ihany koa amin'ny fankalazana ny fahaenina taona nijoroany ny fikambanana tanora aktifa ny Madagasikara. Iverina kely eo amin'ny lafin'ny fahasalamana isika na taom-pambeazana ny hetsika fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny Alzheimer izay naharitra iray volana nokarakarain'ny fikambanana tsy miankina Madagasikara Alzheimer masoandro mody. Mitondra ny andinindininy vaovao Lova Ramanatsoa sy Solo Arjon. Ny volana anankiray angambany mety azo mbola lazaina hoe tsy ampy ho an'ny fikambanana. Taloha ilay izy iray andro fa 20 volana septambra efa lasa iray volana indray ny ezahana zany hoe ampahafantarana an'ilay aretina. Nisy fahombiazana aloha izay aloha dia zava-dehibe, nisy fahombiazana mihitsy tamin'ity volana iray tamin'ity taona 2024 ity fa azo lazaina hoe mbola tsy ampy foana ho azavaiko ihany hoe maninona rehefa avy eo. Fa ilay fahombiazana tiana tenenina dia nateo amin'ny lafiny nanaovana fizahana maimaim-poana, nateo amin'ny nanaovana ny zany tafatafa tamin'ny mpanao gazety taminareo moa zany tena marina tamin'ny andron'ny eran-tany adina amin'ny aretina Alzheimer, na koa tamin'ireo fitazomana trano heva teny amin'ny hôtel de ville parviany hôtel de ville Analakely ary ny androany moa zany ito atrehanareo ito hoe fanaovana ny dinika torapo dia tena hita zany ny fahazotoan'ny olona nanantona ary tsy nisy ny fisalasalana fa voatery indray moa zany ny fikambanana ary nametra kely an'ilay isa noho ny hoe tsy maintsy mananja ny fepetra ara-pahasalamana sy ny sisa maro fa naomby ilay izy ary vaovao azo atao hoe sady tsara no ratsy be ilay izy amin'ny lafiny hoe dikan'izay zany tena be dia be ny olona voany aretina Alzheimer na aretina toazy ka manomboka ve hoe seho tsikelikely rehefa fianakaviana manana an'ilay izy satria hoe nyresahana ny zana hoe tsy hamenatra dia eo indray ilay lafy tsara hoe dikan'izay koa zany hoe mety sadaikatra ny malagasy
tsy tetika miakabeny fa hoe manomboka sadaikatra ny malagasy sasatsasany zany a iresaka momba n'io aretin'io ary rehefa ohatra hoe vita no manao izay dingan'izay hoe iresaka momba n'ilay aretina fa tsy afenipenina intsony a dia azo antoka kokoa fa ho voaray an-tanana amin'ny fomba tokony ho izy kokoa ilay marary fa tsy hoe sanatria hoe voahidina voafatotra sanatria any an-tranony ihany satria lasa misy miteraka fanelingelenina amin'ny fiarahamonina. Mbola anatin'izay vaovao ny fahasalamana izay hatrany dia nomarinandroany tetsy amin'ny parviana lakely ny hetsika fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fandrindra-piterahana. Isan'ny nivohitra tamin'ity hetsika ity ny fanentanana ny olona mba hiditra eo amin'izay fandrindra-piterahana izay. Lova Ramanatsosi, Solo Arjon. Variana loatra amin'ny andavanandro ny akamaroany malagasy ka tsy dia mahalala loatra ny resaka fanabeazanaizana. Ilaina nefa ny fanabeazanaizana entina hanatsarana ny andavanandrom-piainana. Io ny fantatra nandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ny fanabeazanaizana izay nokarakara ny komina Antananarivo renivohitra sy ny Lisa. Ny fahitanay anazy dia variana ao amin'ny andavanandrom-piainana ny olona dia adinina ny mahakasika ny hoe mahakasika azy mahakasika ny hoe fahasalamana ara-pananana mahakasika ny fahasalamana tsotra fotsiny dia izay ny antony anovana an'izao hetsika izao zany a tsy mitsahatra izahay mampafantatra sy manao fanentanana zany mahakasika ny hoe fanabeazanaizana fomba azo atao rehetra sy fomba misy a ary ny tombotsoa azo ny vehivavy azo ny lehilahy sy azo ny fianakaviana iray a amin'ny fanatanterahana zany fanabeazanaizana zany. Faritra maro nanatanterahana ny fanentanana momba ny fanabeazanaizana teto Antananarivo dia teny amin'ny BMH Isotry, lapan'ny tanàna Analakely, centre Namotana, centre de santé Volosarika sy centre de santé Andravoahangy. Ny hetsika goavana atao dia fanomezana tolotra maimaim-poana miresaka fandrindram-piterahana. Ny andro maneran-tany moa dia fampelezan-kevitra mahakasika ny fampiroboroana ny fandrindram-piterahana. Dia misy ny tolotra rehetra ho an'ny tanora, ho an'ny vehivavy ary ho an'ny lehilahy. Any farafangana ny fankalazana nasionaly ny andro iraisam-pirenena ny fanabeazanaizana androany. Ho an'ny Ambohimanambola kosa indray isika amin'ity vaovao manaraka ity, andalam-panamboarana ankehitriny ny lalana mampitohy ny fokotany eo amin'ny komina Ambohimanambola. Tanjon'ny komina amin'izao fanamboaran-dalana izao ny fampiroboroana ny lafiny ara-toekarena. Komina isan'ny mamokatra Ambohimanambola ary mamatsy ny mponina Antananarivo. Fanadihadiana avy hatrany. Isan'ny komina ambanivohitra ao amin'ny distrika Navaradrano mamatsy ara-tsakafon'ny renivohitra i Ambohimanambola. Anamaivana ny fahasahiranany mpamboly ao atoerana amin'ny famohanany vokatra dia amboarin'ny komina ankehitriny ny lalana mampitohy indrindra fokotany misy zaroa. Nidina nijery fotony ny fandehan'ny asa araka izany ramatoa ben'ny tanàna sy ny ekipany omaly. Araka ny fanatenana natao tamin'ny vahoaka moa izany dia ao anatin'ny fanatanterahana ny fampandrosoana fotony ahafitra izay dia araka ny fanatenana natao dia hoe ny fiainan'ny olona mivantana ndraika amin'ny fiainan'ny olona mihitsy moa no tatao any amin'ny hoe nisy ny hetsika nataonay fanampiana ny tanitsara ny fanomezana misy boly dia rehefa vita izay dia nanao fampiasana malagasy dia amin'izao fotoana izao indray izay manao ny fanatsarana ny lalana izay entina hamoahana vokatra sy ahafahany mponina mivezivezy. Izy io manomboka ny amin'ny fokotany Ambohimanambola Gary farana hatraty amin'ny fokotany Andramanonga mirefy eo amin'ny 7 kilometatra sy sasany eo eo. Ity lalana sy mpanamboarana ity dia mampifandray ihany koa ny komina Ambohimanambola amin'ny komina Anjeva. Mifandraika amin'izay famoaham-bokatra izay dia efa ho vita ihany koa ny asa fanatsarana ny tsena ao amin'ny komina Ambohimanambola. Tsena izay ampidirin'ireo mpivarotra amoron-dalana ihany koa tsy anelingelina intsony ny fifamoivoizana ao atoerana. Ary mararantsika ny fotoana amin'ity hariva ity dia ny lafin'ny fanatanjahantena hatrany endrika vaovao manaraka ny fenotra iraisam-pirenena eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena na amin'ny lafin'ny fiarovana moderna kanefa maneho ny mamalagasy izany no isalorany kianjany Barea Aitsy Mahamasina tsy hoatsy raha ny hita eny aterana dia mandroso dia mandroso tokoa ny asa fanamboarana ity kianjany Mahamasina ity arahanao anatin'ny ity fanadihadiana ity ny fivoarana izay asa Aitsy Mahamasina izay. Hatreto dia 700 ny beton no vita ho an'ny tribune vaovao ary 700 ny fototra lalina ho an'ny gradin vaovao no efa tafapetraka ho an'ny fanamboarana ny kianjany Mahamasina.
Pahatoerana lehibe amin'ny firafitry ny kianja ny lafin'ny fiarovana ka natao lara-pahamehana ny fanalalahana ny toerana fidirana sy fivoahana ny kianja miavaka amin'izany ny fisian'ireo tohatra lehibe roa fidiran'ny mpijery. Wave Beats Music. No ny lafin'ny fiarovana izay natao lara-pahamehana amin'izao tetika izao dia nisy fanovana lehibe netiny eo amin'ny firafitry ny tribune ka nampiana ireo tohatra lehibe amin'ny sisiny ahafahan'ny mpijery miditra sy mivoaka avy eo amin'ny rihana voalohany avy hatrany. Mazava ny anjaran'ny FIFA ao anatin'ity tetika asa ity dia ny fankatoavana ny kianja amin'ny fiafaran'ny asa. Io kianja mibaly io amin'ny komite exécutif anay andeha maro no milaza fa ny FIFA andao nanome volan'io kianja mibaly io. Ny zavatra rehetra dia fantatrana avokoa any ao anatin'ny fédération fa eto milaza aminareo fa tsy misy ireo fanampiana avy amin'ny FIFA ho amin'io kianja mibaly io fa mety aoriana no mety satria ao anatin'ny planila FIFA any fanampiana any fédération tsirairay avy fa ny fanjakana manontolo amin'ny alalan'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina no miandraikitra manontolo miaraka amintsika malagasy io tera io ary tsika malagasy no anisany azo tombontsoa amin'izany. Tsy hoe laraka izany dia iova endrika tanteraka Mahamasina. Dia misoranao hatrany tompolasy tompovavy ny ara-dalana aminay tamin'izao alina izao tamin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao isorana ihany koa ireo namana rehetra teknisianina nanatosany vaovao tamin'ity androany ity. Manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka veloma tompoko.